Ary manamasìna ny Sabatako mba ho famantarana ho amiko sy ho aminareo, ka dia ho fantatrareo fa Izaho Jehovah no Andriamanitrareo. Miarahaba antsika rehetra indray ry namana malala, mifankahita amin'izao fandaharana tiantsika izao, ankafizintsika, tianareo, mankasitraka anareo manaraka tsy tapaka ny fandaharana izay atolotra ho fiarovana ho antsika, fiambena, mofon'aina ho an'ny fanahy tsirairay avy. Lohahevitra androany dia mahakasika ny fankalazantsika ny andro masin'Andriamanitra, ny andro Sabata. Ao amin'ny Ezekiela toko faha-20 andininy faha-20, izao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra, Manamasina ny Sabatako mba ho famantarana ho amiko sy ho aminareo, dia ho fantatrareo fa Izaho Jehovah Andriamanitrareo. Manamasina ny Sabatako. Ny andro tsara indrindra tokony ho antsika, andro mahafinaritra indrindra tokony ho antsika dia tsy inona fa ny andro Sabata. Ny maha tokony hahafinaritra azy dia izao, eo isika tsy miasa sady tsy mianatra, iza moa no tsy ho faly fa tsy nankany am-piangonana, tsy nankany am-piasana, tsy nankany am-pianarana fa dia tsy miasa, izay ny anankiray ikambanan'ny rehetra rehetra aloha izany hafaliana izany. Ny faharoa dia izao, Io an andro izay mahavory ny fianakaviana rehetra. Eo izany ny fianakaviana rehetra. Ary ny fahatelo, tena ambony indrindra dia izao, andro fiderana sy fankalazana an'Andriamanitra. Firaisana amin'ny lanitra manontolo. Fahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra, ifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ka tokony andro faran'izay mahafaly io andro Sabata io. Ny sakafo, tokony tsara indrindra ny ataontsika sakafo rehefa tonga ny Sabata. Eo ihany indraindray ireny fandaharam-potoana hoe mety fotoana manokana fifadian-kanina, tsy tokony hoe hampiferotraina antsika ireny fa indraindray toe-javatra indray mandeha ao anatin'ny 3 volana na indray mandeha ao anatin'ny taona ireny toe-javatra ireny. Mahafaly ireny satria fanovozan-kery avy amin'Andriamanitra. Eo no andro tsara indrindra ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra rehetra. Ka izao, ho antsika ray aman-dreny izany, dia andeha ho kolokoloina, ho atao tena zavatra sarobidy ho an'ny tokantranontsika, ho an'ny zanantsika, io andro masina io. Andeha ho kolokoloina ao anatintsika ny fahatsaran'ny fanahy mifandraika amin'ny fahatsaran-tarehin'Andriamanitra. Any amin'ny toerana maro samihafa dia fanao ny hoe rehefa tonga ny andro Sabata dia mivory ny ray aman-dreny sy ny zanaka, efa vita ny zavatra rehetra rehetra dia mandeha mitsidika an'ireny valan-java, mandeha mitsangantsangana eny anivon'ny zavaboary, mijery ny hakanton'ny zavaboary ary amin'ny alalan'ny zavaboary dia fantatra ny hatsaran'Andriamanitra izay mitahy antsika. Amin'ny alalan'ny programa maro isan-karazany izay fiderana an'Andriamanitra no tokony hataontsika rehefa tonga ny andro Sabata. Tandremo àry ny manaonao foana rehefa tonga ny andro Sabata. Amin'izao andro moderina izao dia indraindray tsy voafehy intsony ny fihetsika ataon'ny olona maro amin'ny alalan'ny fampiasana fitaovan-tserasera ireny. Any am-piangonana dia milalao zavatra tsy tokony holalaovina, zavatra tsy tokony hatao any anivon'ny fiangonana dia Atao ao amin'ny fiderana an'Andriamanitra, indraindray manao jeu, indraindray manao an'ireny Facebook ao am-piangonana, tsy ankasitran'Andriamanitra. Ireny ilay voalazan'i Isaia 58 hoe raha miaro ny tongotrao amin'ny Sabata ianao ka tsy manao izay tianao atao. Mandritra ny Sabata izany dia tsy izay tianao, tsy izay tiako no atao fa izay tian'Andriamanitra, izay ankasitran'Andriamanitra. Tandremo fa indraindray dia sarotra ny mifehy ny toe-javatra amin'izao fiainantsika izao. Indraindray olana goavana izy io, fa ny tsara indrindra, atokana ho amin'ny fifantohana amin'Andriamanitra ny fo amam-panahy rehefa tonga ny andro Sabata. Afantoka amin'ny fanao tsara, fiderana an'Andriamanitra, adihevitra momba ny fianakaviana, momba ny fitondran-tena ao an-tokantrano sy any am-piangonana, resadresaka izay atao mba hampitombo ny ara-panahy, mianatra ny Tenin'Andriamanitra, manao hira fiderana amin'ny toerana maro isan-karazany. Tokony hifamatotra amin'ny lanitra manontolo isika rehefa tonga ny andro Sabata. Vonona ho amin'izany ve ianao? Andeha ho vonona ho amin'izany. Lohahevitra efa miverimberina matetika izy io, kanefa matoa miverimberina dia zava-dehibe satria mbola misy tovolahy, tovovavy, ray aman-dreny, ankizy izay mbola mety tsy dia mahalala tsara ny hevitr'izany Sabatan'Andriamanitra izany. Amin'ny alalan'izao fihaonantsika izao, handray fanapahan-kevitra vaovao. Raha mbola misy Sabata eo am-piandrasana ny fiverenan'i Kristy, dia hanokana ny fo amam-panahintsika hiderana an'Andriamanitra isika. Aoka tsy ho tara any am-piangonana, aoka tsy ho tara amin'ny fotoam-pivavahana rehetra izay atao. Omano dieny mialoha mba ho tonga aloha any amin'ny toeram-pivavahana ianao. Andeha isika hiaraka hivavaka. Ry Tompo tsara misaotra Anao izay fa lehibe ny hafatra. Sabata masina. Ianao hanamasina anay ary harotsakao ny fitahiana sy ny fahombiazana rehetra ho anay amin'izany andro masina izany. Ka ny andro sabata dia ho fifaliana, ho firavoravoana, ho fety ho an'ny tokantrano tsirairay avy. Ahitsio amboary hifanaraka amin'ny sitraponao ny programan'asanay rehefa tonga ny sabata amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen.